efa mba nihevitra no avinao ve ianao? azafady koa frera toeranaiza mataonao sary ty eo amin'ny fimbasomy eo io tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko vita tsara tranoko io aho milamina zazo satria tanteraka ny fikasako sarotra aby ny tady fitaovana niraina tamin'izany hitako tao amin'ny fimbasomy matao aby izy tsy aby Quincaillerie Fibasom Majengabé, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27. Tonga eto Mahajanga ny ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika anio ny zara-boky ho an'ny mpianatra ary nisy ihany koa ny fiarahana tamin'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny ato anatin'ny DRNTP Boeny. Mbola tsy mandeha ny fitsarana ny adeloko abevava eto amintsika raha ny fanambarana nataony tompon'andraikitra misy ny fandaminana ahafahana mampandroso izany afaka fotoana fohy. Nanolotra fanampina sy fanafody ho an'ny CCO ato anatin'ny faritry Boeny ny fivondronana ny farmasia eto Mahajanga tafiditra ao anatin'ny ady amin'ny coronavirus ity hetsika nataony vondro ny farmasia eto Mahajanga ity. Nametra-pialana tsy obokambana ao anatin'ny antoko HVM ny loholona roa mirahalahy izay manana andraikitra filohalefitry ny antenemeran-dolona avy ao amin'ny faritany Antananarivo sy avy aty amin'ny faritany Mahajanga. Ireo no santonam-baovao hoaranao eto amin'ny radio Telena KNU. Akafaliana tompoko lasy tompoko vavy no fiarabako antsika rehetra ny tokantrano any ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao ny andro ny sabotsy fa 12 ny volana May 2024 manasa antsika rehetra anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Tonga eto ataptanana ny Mahajanga amin'izao fotoana izao ny ministry ny fanabeazam-pirenena sy ireo délégation izay tariny nanolotra boky ho an'ireo mpianatra eny amin'ny sekolim-panjakana ka teny amin'ny EPP Belobaka no nanorana izany tamin'ny fomba ofisialy. Nisy ihany koa ny nanomezana ny livre essentiel ho an'ireo mpianatra mba ahafahan'izy ireo mianatra ao anatiny izao vanim-potoana misy atsika izao fa mbola ao anatin'ny fanomanana ny sary sy ny feo ny teknisiana ao ambadika ao mifandraika amin'izay vaovao izay ahafahana nararoatra ny resaka sy nametra-panontaniana tamin'ny ramatoa ministry ny fanabeazam-pirenena ny mpanao gazety ny mikasika ny fandoavana ny saram-pianarana ho an'ireo sekoly tsy miankina eto ataptanana ny Mahajanga sy manerana Madagasikara. Eo ihany koa ny mikasika ny daty ny fanadinana ao anatiny ity fanadiadina ity no maly izay fanontaniana napetratsika izay. Tokony miditra amin'ny fifampiresahana ireo tompona sekoly sy ny ray aman-dren'ny mpianatra amin'ny fandoavana ny saram-pianarana manoloana ny fangatahana nataon'ireo tompony sekoly amin'ny anampiny ny fanjakana amin'ny fandoavana ny karaman'ny mpiasa nanambara ny ministry ny fanabeazam-pirenena fa 27 millions ny isany ireo mpampianatra amin'ny sekoly tsy miankina manerana Madagasikara rehefa natao ny kajikajy
dia vola mitentina 7 miliara no ampy anaovana izany. Mbola tsy manana io vola io ny fitondram-panjakana ka izany no tokony isiny ny fifandaminana. Ny sekoly tsy miankina moa zany dia nangataka hoe hojerena manokana mena fanampiana mena vatsi-tsinjo ampina amin'ny resaka fandoavana karama nefa miisa 27 000 ny mpampianatra privé eto Madagasikara ka raha samy omena vola ireo dia any 27 miliara any zany ny budget-n'ireo dia mbola mandinika tsara zany zao fanjakana hoe atao ahoana dia za moa amin'ny mampitondra teny sy solotena ny fampianarana ao amin'ny gouvernement dia efa netiko teo anatrehan'ny prime ministre lehibe ny gouvernement sy ny filoham-pirenena zany izay fangatahana zay dia miandrytsika hoe inona no azo atao fa ny tsara marihana fotsiny tamin'ny fandalovan'ny filoham-pirenena tany Tomasina dia nangataka ireo mpampianatra amin'ny sekoly privé dia nahazo vatsi-tsinjo. Donc zany arakaraka ny lekala izy satria ny Tomasina misy kana coronavirus dia eto zany dia mbola ao anatiny hoe inona ny ijerevana an'izy fa na zany naty zany manentana an'ireo talen-tsekoly mba anao négociation sy dialogue miaraka amin'ireo ray aman-dreny satria ny ray aman-dreny afaka mihaino afaka micomprendre hoe raha tsy mandoa écolage zareo dia tsy mandray karama le mpampianatra rehefa tsy mandray karama le mpampianatra dia tsy mihinan-kanina koa ny fianakaviana zany hoe fotoana fampitsinjovana zao dia tsy azo atao ny manery ny fitondram-panjakana dia tsy afaka manery mihitsy ny sekoly privé hoe tsy maintsy aloavy ny écolage satria sady tsy ara-dalàna zany no tsy ara-drariny ary tsy azo atao koa tsy mety mihitsy zany fa ny dialogue zany ny azo atao hoe négociation ka eto zany za dia manao antsoavo andreo taleny sekoly avorio ny ray aman-dren'ny mpianatra dia ataovy zay ifanarahana hoe ao ara fa ny écolage mois d'avril raha ohatra 75 000 asio facilité de paiement ataovy intelo mandoa satria tsy afaka terenao zany le olona eo manjary lasa mifampizizo nefa nareo tokony ifampitsinjo ifampiankina amin'izao andro sarotra entina amin'ny miady amin'ny aretina coronavirus zao. Anisan'ny fanontaniana napetraka ny mpanao gazety tamin'ny fandalovan'ny ministry ny fanabeazam-pirenena mikasika ny datim-panadinany raha ny nambarany miankina amin'ny lahateny ataon'ny filohan'ny repoblikan'i Madagasikara amin'ny lahady ho avy izao vao afaka manapa-kevitra. Ny teto androm-panadinana zany dia eo ampandiniana anazy miandry ny fanambarana ataon'ny filoham-pirenena amin'ny lahady hoe mitohy na tsy mitohy ny confinement dia avy eo zany mamoaka hoe tia ny datim-panadinana na miova na tsy miova mbola miankina amin'izay zany satria raha hiditra nge ny mpianatra dia mbola tsy maintsy jerentsika koa sokafana daholo ny ministera rehetra ahoana ny transport ahoana ny fivezivezeny eto Madagasikara hoe satria amin'izao tsika tsisy mahazo mandeha fa tsy ireo automobile mpanjakana mandeha manao mission sy ny évacuation sanitaire ary ny mitondra razana zay ihany ny mahazo mandeha amin'izao ka raha piditra mpianatra zany tsika dia tsy maintsy ifamezivezy amin'izay ny olona dia ministera maro zany ny voakasika zany fa tsy ministera ny fanabeazam-pirenena ihany dia mampanantena zay fa amin'ny herinandro ambony io raha voarakaraka an'izay lazain'ny président eo hoe dia hojerena zany holazaina hoe miemotra na tsy dia hoviana le datim-panadinana. Mbola ao anatiny vanim-potoana ny famena ara-pahasalamana isika amin'izao fotoana izao ny fanarahana izany no tokony ataon'ny sekoly rehetra izay afaka mianatra amin'izao fotoana izao. Izay ny valitenin'ny ramatoa ministry ny fanabeazam-pirenena manoloana ireo fanontaniana manitikitika ny olona rehetra any tokantrano any fa eo amin'ny tontolo ny fampianarana ambony kosa misy ny fametrahana ny sampandrarana ny faculté de pharmacie eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga na ny sampam-piofanana ao mikirakira ny resaka fanafody nisy araka izany ny fanambarana nataon'ny tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny université ny Mahajanga manoloana ny fahatongavany ity sampam-pampianarana vaovao ity. Taorina ny Antananarivo renivohitra Madagasikara dia i Mahajanga renivohitra indray ny faritra faharoa ametrahana sy anokafana ny sampam-pampianarana farmasia na ny faculté de pharmacie amin'ny titoana 24 ity. Efa fantatra mantsy amin'izao fotoana izao fa amin'ny volana Jolay amin'ny fidiran'ny mpianatra amin'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa no isokatra ity sampam-pampianarana ity. Ny filohan'ny université ny Mahajanga moa vao nandray ny toerany sy ny ekipany
efa nanambara fa zava-dehibe amin'ny sy laharam-pahamena aminy ihany koa ny fampitomboana ireo sampam-pianarana efa misy eo anivony anjerimanontolo eto Mahajanga. Nambaran'ireo vondrona farmasiana teto amin'ny hôpitaly Mahabibo ary ny zomatolakandro teo fa raikitra ary efa mandeha ny pitsopitsony rehetra amin'ny fomba anokafana izany. Eto dia tena isorana manokana Andriamatoa Flo président université professeur Odilon izay nitotona fotsiny nahandrona masaka niaraka taminay ny fikarakarana rehetrarehetra amin'ny fanokafana an'io filière pharmacie faculté de pharmacie io amin'ny université Mahajanga. Efa taona lasa zay anankiray fotsiny eny no misy an'izany faculté de pharmacie zany dia Antananarivo dia itsika Mahajanga zany no faritra voalohany aorinana Antananarivo amolavola pharmacien ka iarahanareo mahafantatra fa eny taona eo eny vao vita izy io ka amin'ny volana juillet no isokatra izy io dia miara-nantoka amin'io ny université ny Mahajanga sy ny fikambanan'ny pharmacien rehetra eto Mahajanga amin'izay mety fampianarana sy fanomezana torohevitra zany. Zay ny tena vaovao lehibe. Tsy misy atao zanaky ny kaloha fa araka izany ny zanaky ny faritany ny Mahajanga indrindrandrindra fa ny teratany malagasy afaka mianatra amin'ity sampam-pianarana vaovao ity avokoa izy ireo. Efa misokatra ny fisoratana anarany, tsy misy ihany koa ny kolikoly ho iatrany zareo avy eo anivo ny farmasia. Izy ireo izay nanambara fa efa betsaka amin'izy ireo no antitra ka andeha sotro ronono ka mila zandry sy zanaka andimbo-toerana. Efa misy 420 efa nisoratra anaranao ferana ihany le izy ary tsy nasiana risoriso na kolikoly fa tena nampahafantarina hoe misokatra le dia fa raha tsika mahafantatra koa fa 500 anie nisanay pharmacien eto Madagasikara ho an'ny olona 520 tapitrisa dia 500 monja zahay dia zay no mahatonga an'le hoe tonga kosa amin'ny fotoana mba ikarakarana andreo zay anao relève efa manomboka soarasoara daholo le pharmacien fa tsy reto zalahy reto zao mbola tanoranora fa dia zay no mahatsara an'le hoe itsika Mahajanga niady mafy ny azahoana izy io. Marina fa enitaona be zao ny fempotoana fianarana ao anatin'ny faculté de pharmacie zay aorina eto Mahajanga ity. Aorinan'izay afaka mianatra avy hatrany ireo mpianatra nivoaka avy ao. Izay ny zava-baovao hita tapitanàna ny Mahajanga araka nambara teo moa dia amin'ny taom-pianarana idirantsika rehefa avy eo no misokatra izay sampam-pampianarana vaovao izay. Fahaverenantsika indray ilay antondiny ny ministry ny fanabeazam-pirenena teto tapitanàna ny Mahajanga nanolotra boky teny amin'ny EPP Belobaka no nanokafana ny fanondorana tamin'ny fomba ofisialy misy ihany koa ny livre essentiel izay nomena ho an'ireo mpianatra mba ahafahana mianatra sy mamaky boky amin'izao fotoana misy atsika izao. Hoarantsika ny fanampanazavana azy. Nomena boky angano ireo mpianatra ao amin'ny EPP Belobaka tafiditra ao anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa. Ity EPP ity no nisantarana amin'ny fanomezana ny boky manerana ny Madagasikara izay notanterahany ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Nomena boky sahaza azy ihany koa ireo mpianatra eny amin'ny lycée Antany Malandy eto Mahajanga. Tonga eto ny ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny délégation izay tariny nanolotra tamin'ny fomba ofisialy ny boky angano ho an'ny ireo mpianatra. Tafiditra ao anatin'ny fampandrosoana sy ny famelomana indray ny kolotsaina malagasy izao fanampiana amin'ny fanatsarana ny tontolo ny fampianarana izao. Dia nisy koa zany ny fanomezana boky hoentin'ny ankizy mianatra ka ity zany dia famoahana boky momba ny kolotsaina malagasy iarana amin'ny ambasady koreana. Dia natomboka manokana eto Majunga 2 eto amin'ny EPP Belobaka le izy satria tsapa zany fa ny commune ambanivohitra dia azo jerena koa fa tsy ny hoe eo an-drenivohitra ao Antananarivo na ny Majunga ihany. Dia ny fidina zany ity satria tsapa hoe misy sekoly izay tokony sitraka izany. Ny lancement ihany moa natao teto fa mahazo daholo ny sekoly rehetrarehetra dia anisan'ny voafidy zany ity EPP ity.
ia ny angalo sy kolontsaina zany a dia tsy vitany hoe mora fotsiny fa entina amelomana ny kolontsainantsika malagasy ary entina koa mampafantatra ny kolontsaina koreana satria na dia samy hafa raha zao tontolo zao dia tsy maintsy misy hitovizana ihany. Dia zay zany a no nanaovana ty boky ty androany dia mipetraka ao amin'ny biblioteka zany izy ireo fa ovakiny ankizy dia efa nafarana teo moa ny mpampianatra hoe misy fotoana hoentina ampianarana le izy dia mba ahafany ankizy mamaky an'izay boky mikasika ny angano zay dia tena mora azony ankizy tokoa aloha ny angano satria kolontsainantsika kolontsaina ambava na hoe culture orale dia zay no nifidianana an'ilay angano. Nisy ihany koa ny fanolorana ny livre essentiel ho an'ireo mpianatra rehetra. Efa tao anatiny iray volana mahery no tsy nianatra ny mpianatra noho ny ilay valanaretina coronavirus. Nanapa-kevitra ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa hameno ny banga sy amelona indray ny lanjan'ny boky ho any ireo mpianatra. Misy daholo ka misy ny livre essentiel zay hitantsika ato aoriana ato reto dia izy reto dia fiaraha-miasa avy amin'ny UNICEF dia ho an'ny klasy isan-karazany zany izy ireo ho an'ny 6e, 5e, 4e dia misy ny taranja français, malagasy, matematika fa ho an'ny classe de 3e dia misy ny taranja rehetra dia toy izany koa ny terminal misy boky koa entin zareo mianatra zany hoe raha mitoy zany ny confinement na tsy mitoy satria efa hitantsika efa nisy fahabangana be tao dia araka ny fampanentanana nataon'ny ministera zany dia isy fanampiana ny mpianatra zany amin'ny alalan'ny fanomezana boky sy zavatra entiny mianatra mba tsy ho arifesina loatra zany ny saina. Isitraka ireto boky ireto avokoa ireo sekolim-panjakana rehetra manerana Madagasikara fanamby izay natao ny fanatsarana ny tontolo ny fampianarana eto Madagasikara. Ny tao amin'ny EPP Belobaka no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny fanolorana ny boky angano sy ny livre essentiel izay natao androany fa 12 ny volana May. Izay ny antondian'ny ministry ny fanabeazam-pirenena teto atapy-tanàna ny Mahajanga ny maraina teo ary tamin'ny 12 oratoandro ny ao navantana tamin'ny tompona ndraikim-panjakana eto Mahajanga ny ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny délégation izay tariny manoloana ny ady amin'ilay valanaretina coronavirus sy nilay aretina dengue eto atapy-tanàna ny Mahajanga dia nahazo tolotanana na fanampiana ny CCO eto atapy-tanàna ny Mahajanga ny fampitaovana no nomena teto hanampiana izy ireo amin'ny ady amin'ny valanaretina eto amin'ny faritra Boeny sy eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Teny an-toerana nanao ny fanadiadiana Crépin Randrianjafy. Namaly ny antony nataon'ny CCO Boeny sy ny fitondram-panjakana eto Mahajanga ny olavitry ny farmasia eto amintsika miisa 12 izy ireo no nivondrona ka nitondra izay voatsirambin'ny tanana amin'ireo karazam-panafody amin'izao valanaretina coronavirus sy dengue misy eto Mahajanga izao. Raha ny fantatra mantsy dia mbola tsy misy fanafody ampiasaina ho an'ireo olona tratry ny aretina dengue ankehitriny amin'ireo hôpitaly ireo izay voalaza fa maimaim-pona. Mbola sahirana ireo mararina izany ka isan'ny nanosika reto tompona ndraikitra eo anivon'ny farmasia reto nanatitra ny fanafody. Moara teo izy ireo dia matsapa fa manana ndraikitra ihany koa amin'ny fiarahamonina eto amintsika. Matsapa ho anisan'ny tompona ndraikitra ihany koa amin'ny fikajiana ny fahasalamam-bahoaka ka miatrika an'izao valanaretina roa samy hafa zao tsika dia ny coronavirus sy ny dengue zany dia mba nitondra anjara biriky kely dia kely ohatrany hoe sotroranona koa zay kely nentina teto andrandrana ny lanitra tsy mba kely vitanay amin'ny resaka fanafody satria fantatray mihitsy ny fahasahirana an'le vahoaka mankeny amin'ireny tobim-pahasalamana reny voany areo aretin'ireo dia tsy dia manan-katao firy amin'ny resaka fidianana fanafody entina mitsabo-tena dia izy zany ny tena natonga anay hoe andao le rehetra amaly ny antson'ny ireo tompona ndraikitra ara-panjakana eto amin'ny fanomezana fanafody zany hoe ireo nomenay ireo zany fanafody bojo ireo mba entiny mba misitraka an'ireo zany le marary mety tsy izy rehetrarehetra angamba no vidiny
fa efa mba misy kely ihany a nentinay eo a zay mba mahavaly a an'le anasitranana an'le retina mahazo azy indrindrandrindra ireo valana retina anakoroa ireo. Karazam-panafody maromaro zay tena ilaina amin'ny valana retina coronavirus sy dengue ireto natolotra ireto araky ny filana sy ny toromarika avy tamin'ny CCO eny. Ny aingantany amin'ny vavy any amindreo le filana le besoin zany de ao ny paracétamol injectable, ao ny comprimé, ao ny gel hydroalcoolique, ao ny antibiotique, ao ny anti-inflammatoire, ao ny vitamine C. Maro samihafa zany a ny karazany ao ary fandraika amin'ny fitsabona andreo aretinareo. Azadino koa azadino fa mitazo mokany ka mbola mamely de mbola misy mikasika an'izany ihany koa ao. Mbola iny tsy azo ditsita mihitsy fa misy mbola marary ny tazomoka zao na paludisme eto amitsika ka zany rehetrarehetra zany na tonga anay hoe mifandray nanome tolotra kely nareo ngamba raha mahita anazy zany ata zay menatra amin'ny teny montagne raha io fa kely loatra. Natolotra teto amin'ny CEDOC na ny centre de documentation eto amin'ny hôpital Mahabibo Omaly-Tolakandro ireo karazam-panafody ireo. Nandray izany moa ny mpitondra fanjakana eo anivon'ny CCO ny tary ny préfet ny Boeny ary ny lehibe ny faritra sy ny tale ny fahasalamam-bahoaka. Avy hatrany ireto mpitondra fanjakana ireto dia nanolotra izany ihany koa tamin'ny komisiona manokana misahana ny fampitaovana na ny lojistika eo anivon'ny CCO Boeny. Izy ireo izay nanambara fa ho tsinjaraina aradrariny amin'ireo olona tena sahirana sy marary kamila fanafody ireto fanafody natolotry ny lavitry ny farmasia eto Mahajanga ireto. Izay mikasika ny amin'ny tolotanana ady amin'ny coronavirus ny aretina dengue eto an-tanàna ny Mahajanga. Fa ny vaovao avy eny anivon'ny fitsarana kosa na dia efa misokatra aza ny fampandehanan-draharaha eny anivon'ny fitsarana eto an-tanàna ny Mahajanga dia mbola ao anatin'ny fandaminana amin'ny fitsarana ny ady eloka ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao ary ho ambara eto ihany ny fotoana ahafahana mitsara ny ady eloka na eo aza izany dia efa maro ny atota taratasy voaray amin'izao fotoana izao ka miandry ny fandaminana vao afaka mitsara izany. Nanao ny fanadiadiana Aldo Rakotoarlala. Tsy mbola misy ny fitsarana ny ady eloka bevava eto Mahajanga raha toka efa niverina ny asa herinandro vitsivitsy izay ny fitsarana rehetra eto amintsika. Raha nambara ny tompon'andraikitra eto Mahajanga efa maro ny antota taratasy na ny dossier makasika ny fitsarana ady eloka bevava io eto amintsika. Mandray miasa ny fitsarana zany ary dia manomboka manao an'ilay fotoam-pitsarana fa ny fitsarana ady eloka bevava moa araka ny voalaza zay dia misy fanomanana be dehibe ny atao aminy fa efa betsaka ny dossier miandry fotoam-pitsarana fotsiny iny tsy maintsy mbola hodiniana ny mendry zareo ny daty ahafahana manao anazy dia rehefa avy eo koa manome ny misy fitsepotoana zany tsy maintsy andefasana an'ilay demande de citation ho any amin'ilay olona zay voakasika tsy maintsy hitsaraina an'ireny raharaha reny. Dia mbola misy moa pitsopitsony maro samihafa zay jerena manahoana ny fahafahan'ny olona mamonjy izany fotoam-pitsarana zany raha ohatra ka any amin'ny toerana ohatran'izao izy hojerena eo zay zavatra zay tsy maintsy hodinihana araka an'izay. Angambany azo resahana mikasika an'iny fa ny dossier dia efa miandry fa vita be dehibe ny miandry eo miandry hitsarana anazy fotsiny miankina amin'izay pitsopitsony fanomanana zay ny daty izay mendry zareo avy any amin'ny sezy sy ny namana. Mbola eo am-pandaminana ny famerenany ny fotoam-pitsarana momba ny ady eloka bevava ny tompon'andraikitra. Na izany aza dia tokony ho apetraka hatrany ny fiarovana rehetra amin'ny aretina coronavirus na ny Covid-19. Tsy inona izany fa ilay geste barrière. Araka ny consigne de sécurité dia apetraka. Araka ny voalaza moa dia 50 eo hajaina ny elanelana ao anatin'ny fifitrano fitsarana satria
ny any olombelona ambony zany rehetrarehetra zany de tsy maintsy arovany iny satria zay ny piaro-pepetra napetraky ny fanjakana ahafahana miaro ny diarety manoza tykatra. Ho ampita ny tompona andraikitra eto ihany ny fiverena ny fitsarana makasika ny adeloka be vava izany eto amintsika. Ny tontolo ny kanto no hanoizantsika ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao avan'nim-potoana ny fiboana izao dia tsy mitsahatra ny mamokatra ny tsara sy ny kanto ho antsika eto Madagasikara ny AS Production. Amin'izao fotoana izao dia efa manomana sy mandamina ny zavatra rehetra tokony atao amin'ny fanomanana ny fampisehoana ity AS Production ity. Misy ihany koa ny vokatra izay tsy maintsy vokarin'izy ireo amin'izao fotoana izao. Misy araka izany ny fanampanazavahana eo amin'ny sariny Judith Rachel Rakotovao. Mitombo hatrany ireo mpanakanto miara-miasa amin'ny AS Production eto Mahajanga sy manerana ny Madagasikara. Tsy mipetra-potsiny izy ireo amin'izao fotoana ny fahamehana ara-pahasalamana izao, fa mamokatra hira vaovao hatrany ary efa hita taratra tsikelikely amin'ireo haino aman-jero ny vokatra. Efa manomana sahady ny fampisehoana sy fanomezana fahafaham-ponimponiny eto Mahajanga ireto artista ireto aorian'ity fahamehana ara-pahasalamana ity. Efa maromaro ny fanomanana natao sy ny fanomanana vita moa zany satria confinement tsisy zavatra azo atao mihitsy de manao audio foana, mandeha miditra studio, mamita clip, fa eo amin'ny resaka spectacle sy ny sisa indray de efa vonona tsara mihitsy aorian'ny confinement. Fa maro mihitsy ny hira vaovao vita moa zany nandritra ty confinement ty. Fa eo ampanatotsisana anazy mihitsy ny groupe Jenima amin'izao fotoana izao. Mampanantena anareo mpakafy ny groupe Jenima indrindra fa nareo vahoakany Majoenga fa ho avy Jenima iseho sehatra aneho ny talentany sanome fahafaham-po anareo mpankafy. Tena mahasoa ny confinement zany sy mahalafy maharatsy anazy. Ny mahasoa moa tsy maintsy tenenina aloha. Ny mahasoa anazy zany anatin'ny trano anao ny confinement mahavita mamorira tsara, mampisy sentiment tsaratsara zany ny confinement de mahalafy ny ratsy anazy koa. Tsisy vola. Izy koa baka olombelo tsisy vola zegny tsisy. Anao mandeha hoe andehanao soirée tsisy. Confinement zegny raha jiaby tapahany filoham-pirenena de tsy maintsy hoe an-trano fô midoka an-trano. Efa pare tsara ny hira vaovao ka. Efa omany sy manager AS Production zany no voateo ary tena amboariny maseka tsara zany. Maravo Joker ty maromaro ny mahay, maro koa ny mbola tsy mahay. Tafatafa kely eto amintsika eto amin'ny radio sy télé eto. Koranantsika eto moa zany tsy resaka hoe lava ino loatra fa resaka nouveauté. Efa misy nouveauté Maravo Joker ho antsika rehetra mpakafy na eto Majunga na isaky ny faritra rehetra. Surtout atsika mi amin'ny FB jiaby. Misy nouveauté ary misy clip bomba be ho avy tsy ho ela mety za mety tsy manisa volana fa mety fa tsy ho ela tsy maintsy hitantsika eo foana. Misy koa nouveauté, misy ny fitiny ndraiky Jenima fa atao surprise aminareo mpakafy après any mbola ho avy regninareo eo le izy. Anareo feky andrasana anareo organisateur amin'ny sisisisinany fa za groupe Maravo fa vonona miaraka amin'ny manager Alain AS Production vonona zany meny sosiny tsara ary mikeziky mafy koa bokeo faranangovo mihitsy amin'izao andron'ny confinement zao. Tsy mena mitaha amin'ny hafa raha ny AS Production eto Mahajanga. Afaka miara-miasa mpikarakara fampisehoana rehetra ny tompona andraikitra. Efa misy koa ny fiara-miasa amin'ny piscine Vatobe eto Ambalanomby amin'ny fikarakarana ny lanonana lehibe. AS Production moa nahafantarany be sy ny maro azy raha ito Mahajanga no sitsika resaka. Ny ahafantarana azy Arina Vanily, Jenima, io ihany koa Prince Mika. Nefa ho antsika eto Mahajanga efa misy artista roa hafa ao anatin'ny AS Production dia tsy izy moa zay fa Maravo Joker. Eo ihany koa Davy izay anisan'ny copie-collé ny Likokininika izy zany kely eto amin'ny tanàna nefa efa manana maha izy azy
ary ny AS production ihany koa am'izao confinement izao dia mbola nisan'ny miketrika hatrany tsy mitsahatra hoe rehefa hoe ao anatin'ny fotoana sarotra toy izao dia mipetra-potsiny dia mijanona ao an-trano fa ny AS production dia miketrika hira vaovao an'ireo artiste mianadahy maromaro ireo anisan'izay moa Maravo Joker fitorina amin'ny Jenima efa ho avy tsy ela io karaha izay koa hiran'ny Davy ka noho izany ary ho antsika Pony Majanga dia efa miomana hatrany fa misy ny nouveauté ho an'izy mianadahy ireo ao anatin'ity volana May ity ka noho izany ary ho antsika any an-tokantrano raha ohatra hoe misy ny fiara-miasa tiatsika ho atao miaraka amin'ny AS production dia misy moa larana omenay hatrany ao anatin'izay mba ahafahantsika mifampiresaka mifandamina mifanantona raha misy ny azo fampiresana ao anatin'ity AS production ity dia ny 034 77 055 22 zay ny laharany AS production tonga dia ny chef production mihitsy no mandraynao anatin'izay ka noho izany rehefa misy ny tiatsika fiara-miasa ihany koa ankoatran'izay rehetrarehetra izay dia afaka miantso ho anareo organisateur ho anareo manager anoany mitady artiste vao hisondrotra efa manana artiste maromaro ny AS production amin'izao fotoana izao indrindrandrindra ho antsika eto Mahajanga misy artiste be da be teo moa nahafantarantsika azy ny Arena Vanily 250 000 dia koa Jenima ao anatin'ny Vaiaviny Gasikara teo Davy Mitsoloplop Maravo Joker moa nisany ahafantarantsika azy nira reggae nefa koa efa misy nira vaovao ny AS production dia tsy mitsahatra mamoaka ny zava-baovao ary manome zava-baovao ho antsika rehetrarehetra toy ny toerana hitantsika izao fa ato amin'ny Vatobe misy ny AS production amin'izao fotoana izao ny AS production moa dia anisan'ny miketrika hatrany indrindra amin'ity piscine restaurant Vatobe ity dia anisan'ny mahazaka toerana mihoatra ny arivo dia ho antsika izay karakara lanonana hetsika maro samihafa na ny anniversaire na ny soirée sy ny sisa dia afaka miara-miasa amin'ny AS production afaka miantso ny larana izay efa nomena teo 034 77 055 22 na manantona mivantana aty amin'ny restaurant Vatobe aty amin'ny Solima. Tsy ho ela dia ho avy ireo artiste miara-miasa amin'ny AS production anome fahafahantsika amin'ireo fampisehoana sy ireo hira maro isan-karazany vokarin'ireo artiste ireo. ajantsika eo mikasika niny vaovao iny fa ny resaka politika na eo aza ny valanaretina coronavirus dia miazakazaka ihany koa ny raharaha politika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fantatra afa nametra-pialana sy ho mpikambana ao anatin'ny antoko HVM ireo roa mirahalahy mikambana ao anatin'ny anteny Mirandoholona ary anisany ihany koa mitazona ny andraikitra lehibe ao anatin'ity androm-panjakana ity. Ao anatin'ny fanadiadiana tanteriny Crépin Randrianjafy no ilaza amintsika ny ambangivangony izay vaovao izay. Ny ekeny bureau national ny antoko HVM ny fametram-pialana ny loholona roa lahy ao amin'ny vondrona politika HVM. Izy ireo dia loholona Randriambololona sy ny loholona Manjany Bienvenue. Na izany nefa dia nangatahany bureau national ny antoko HVM ny fametram-pialana izy mirahalahy reto ao anatin'ny andraikitra izay sahaniny izy ireo ankehitriny ao amin'ny bureau maharitry ny anteny Mirandoholona. Ny loholona Manjany Bienvenue mantsy raha tsy ahivina dia filoha lefitry ny anteny Mirandoholona avy aty amin'ny faritany Mahajanga. Raha filoha lefitry ny anteny Mirandoholona ao amin'ny faritany Antananarivo kosa ny loholona Randriambololona mananjara. Ny fanajana ny soatoavina politika voizy ny antoko politika HVM sy ny etika politika ihany koa ary ny fananana izy mirahalahy reto ny fahadiovan-tsaina no takiny antoko HVM amin'izy ireo amin'ny fametram-pialana amin'ny andraikitra izay sahaniny io. Ny songadina tao anatiny ity fanambarana izay nataony antoko politika HVM ity fa mitodika kokoa amin'ireo loholona voatendry na voafidy tamin'ny alalan'ny antoko HVM izy ireo. Amin'ny tsy fanajana ireo loholona sasany indrindra fa voatendry sy voafidy tamin'ny antoko HVM ny fitsipoka mifehiny antoko HVM eto Madagasikara. Tsapany antoko HVM araka izany fa misy miborika ireto loholona sasany reto ka izao nandraisana fanapahan-kevitra izao. Indrindra fa ireo mivadika palitao sy ireo manohana olona hafa avy amin'ny antoko hafa ihany koa. Ankoatr'izay moa dia efa lasa eny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ity fankatoavana ny fametram-pialana ny loholona roa lahy amin'ny vondrona parlementaire HVM ity.
Izay ny raharaha politika dia izay afaka nomena tamin'ity fotoana ny fampahalalam-baovao ity afahan'olotra vary ho an'ny mponina avy any Soalala mipetraka eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tany Soalala nambarany ihany koa fa efa miainga ny fampandrosoana ho an'ny distrika ny Soalala amin'izao fotoana izao. Nanao ny fanadihadiana Sitraka Ranonjatovy sy Aldo Rakotoarlala. Nanolotra fanomezana ho an'ny vahoaka ny Soalala monina sy mipetraka eto Mahajanga. Nisy solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tany an-toerana anio sabotsy 2024. Hita ao anatin' ireto fanomezana ireto ny vary, menaka, ronono anaty boaty ary ny makaroni. Tafiditra ao anatin'ny fanampiana azy ireo amin'izao vanim-potoana ny Ramadan izao ity fanomezana nomeny solombavam-bahoaka ity. Dia totosaina androany zany ny fizarana 200 isa vary, menaka, ronono, ravin-dité ary paty. Fanomezana fahafapo azy ireo amin'ny fotoan-tsarotra aty. Eo le Ramadan fa fatatsika amin'izao fotoana izao le confinement io dia sahirana ny vahoaka. Ka zay no didin'ny solombavam-bahoaka mitady asoan'ny vahoakany. Amin'izao fotoana zao fatatsika fa fotoam-pivoriana fa tsy nivory mihitsy aloha solombavam-bahoaka satria tsy andry ny gouvernemanta. Amin'izao fotoana zao ny solombavam-bahoaka namana dia mbola manao fampirarana amin'ny gouvernemanta amin'izany fanampiana zany fa ny solombavam-bahoaka kosa dia fa nitady zay asoa azy ireo. Ka zay no natao androany ho fanomezana fahafapoany le tsy nahazo tamin'ny sabotsy heriny zay nataotsika niaraka teto. Ny manetsa be mbola ho avy hidina tsy ho ela koa ny solombavam-bahoaka ny Soalala hizara ny fanampiana avy any Maorisy zay niarahantsika teto zay entana ray contenera mba hijerena ny sosialim-bahoaka zay sahirana dia sahirana amin'izao fotoana zao. Tsy hijanona amin'ny fanampiana ara-tsosialy tahaka izao ihany ny fanampiana hoentin'ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrika ny Soalala raha ny fanazavana noentina nandritra ny fandraisam-pitenenana iompana amin'ny fampandrosoana ny faritra izay nahalany azy. Ny fampandrosoana hoentiny ity solombavam-bahoaka ity. Soalala zao fitaratra amin'ny fahatoboina na amin'ny sosialy io fitaratra Madagasikara ray manontolo mihitsy. Io porofoina amin'ny asa fa tsy hoe resaka fotsiny rehefa tonga fifidana itsana. Pilote atsika amin'ny sosialy boineto Madagasikara mihitsy. Pilote atsika amin'ny fampandrosoana lalana, digy, barazy, ny Antsakomileka, tsy voatanisako pony Andranomavo, ekôly, jiro isan'ny fokontany fa commune roa vita. Pilote atsika. Fa eninareo koa ngambany misy contenera nidina teto tamin'ny herin'ny androany. Lamba ho an'olona 7,000 ho zaraina maimaim-poana any Soalala zany. Ho an'ny vahoaka ny Soalala zay mbola tsisy nahavita an'izany député mandeha 50 mahery mbola tsisy nahazo an'izany. Donc manomboka androany atsika Soalala io tsy hifify atsika. Donc hisitraka an'izay atsika zanaka Soalala. Ho hita taratra ato anatin'ny fotoana fohy hoy izy tona ao anatin'ny distrika ny Soalala faritra izay navoafidy azy eo amin'ny toerany solombavam-bahoaka. Ny ninivo ny fokotany ny fiofio kosa dia nisy ny fanentanana amin'ny fanadiovana ninivo ny fokotany ity tafitra ao anatin'ny fokotany iva ny fokotany fiofio araka izany dia tokony hanadio ny manodidina sy ny lakan-drano ny olona rehetra afa indrindra ao anatin'izao vanim-potoana misy atsika izao. Nanao ny fanadiadiana Aldo Rakotoarlala. Tsy mitsahatra manentana ny vahoaka mba hanatanteraka fanadiovana trano. Nisy fokotany ny fiofio na dia teo aza ny fahavitany ny fanadiovana fahobe natao teto Mahajanga farany teo iny. Ny fanadiovana hoy ity fokotany ity dia tafiditra hatrany amin'ny fiarovana ny aretina izay fantatra fa misy eto Mahajanga. Tsy inona izany fa ny aretina dengue. Eto izahay dia misaotra ny fitoram-panjakana. Izay nanao niezaka lehibe tokoa tamin'ny fanadiovana fahobe izay natao teo mba hisoroana n'ilay arety mandrosa na ny corona izany na ty dengue izay maneraka amin'izao fotoana izao. Ary eto izahay dia mbola tsy mitsahatra ny manentana ny vahoaka tsirairay mba samy anao soroka miara-milanja, tanana miara-mifandray mandray, atongotra miara-mamindra
manadio ny fatra vetravetra zay misy azy eo zay misy loto satria avy amin'ny loto a no aviny zay aretina izay koa samia manadio ny fatra misy azy indrindra fa reny kanalina zay diovintsika reny de adiovindray mandeha izy reny asolo le rano miangona maloto satria raha madio ny tanàna dia salama ihany koa ny tena ary ny zavatra apetrako amitsika tsirairay a dia aoka ho tsapatsika fa aleo misoroko zay mitsabo iny fiteny fa terety mandrikana tya dia aretin-doza ary mahafaty fa raha ohatra ka zany faty zany azo didina dia mibanakarena mba tsy vidy koa manentana antsika rehetrarehetra samy andraindraiky. Anisan'ny fokontany tafiditra ao anatin'ny faritra iva ny fokontany fiofio ka betsaka ireo rano miandro na hita eny an-toerana izay indrindra no natonga ny se fokontany tsy mitsahatra amin'ny fanentanana ny mponina rehetra mba hanatanteraka ny fahadiovana izay mba hiadiana ihany koa amin'ny moka izay mitondra ny aretina dengue. Tapitra ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ity androany ity tompoko lahy sy tompoko vavy isaorana nao hanetokantranoany nanaraka hatramin'ny faran'ny fotoanany fampalalam-baovao. Isaorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy ireo teknisianina niara-nisa lahy nafahana nampita ny vaovao tamin'ity atoandro ity. Mirary ihany koa ny faran'ny herinandro sambatra sy mahafinaritra ho antsika rehetra hanetokantranoany. Veloma tompoko. Efa mba nihevitra no avinao ve ianao? Azafady koa frère, toeranaiza mataonao sary ty? Eo amin'ny fibasome eo io, tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko, vita tsara tranoko io aho. Milamina zazo satria tanteraka ny fikasako. Sarotra aby nitady fitaovana andraina tamin'izany. Hitako tao ny Fibasom matao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majunga B, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27.